Ohatran'ny kely sisany. Ohatran'ny tafiditra ihany. Androany moa ny fotoanan'ny fanomezan'ny groupe LEDEF hizarana an'ireo couverture ho an'ireo tsy manan-kialofana eto Fianarantsoa ka dia hanatanteraka an'izany izahay membre ao amin'ny LEDEF. Zay zany zay dia an-dalana andeha hanolotra bodofotsy rakofana, rakofan'ireo tsy manan-kialofana eto Fianarantsoa, eto an-tampon-tanànan'i Fianarantsoa satria mangatsiaka be ny andro. Ny association LEDEF, les enfants de Fianara sy ny ekipa rehetrarehetra no miaraka hanatanteraka izany izao andro hariva izao. Mody e. Eh, Razanety. Ao ve anao? Eh, akory Razanety. Ya, ya. Eh, tonga eto anay hanolotra an'ity association des DEF. Ha? Hanolotra anao an'ity. Ao, lamba firaky. Amin'izay mangatsiatsiaka ihany koa moa ny andro dia tsy maintsy mba hiarovana amin'ny andro. Ao. Azafady a! Eh eh, entinareo matory? Eh eh, manara ny andro a! Dia anay fikambanana anankiray, Fety Fianarantsoa, manatitra lamba firakotra ho anareo amin'izao andro manara izao. Dia tsy amidy a! Fa tafihana fa manara ny andro. Hono a! Eh eh, zay dia mirary torimaso sambatra a! Ie ka! Ah, mbola iny aloha no atao amin'izao aloha. Hono a! Fafana iny. Ngeza. Zay. Eh. Tsika fitiavana be fa rehefa zay ny atao frérot dia zay zany. Audio. Audio. Manao ahoana rahalahy? Amin'izao mantsika manomboka izao dia tonga eto ny association lehibe fa izay eto Fianarantsoa izay manolotra lamba firakotra. Fa ity dia tsy ho atao amidy a. Hita dia hita ianao fa tsy dia manana lamba. Ataoko angamba mba mety maharikaritra anao aloha iny. A? Zay? Ya. Atao firakotra tena any mafana tsara mihitsy ianao amin'iny. Ao a. Ya. Zay. Ah, Ohatran'ny hoe gony fotsiny. Mody a. Oh. Oh. Tsy mba olo. Misy? Olona. Ty misy lamba ty tafianao. Ah. Ty misy lamba firakotra ao tafianao ty. Ao a. Kafa tao ara aloha. Eh. Eh, le gony aloha zany natao bondana fa ty ny lava firakotra. Ny gony ataovy ondana, ity no tafiana. Ao. Zay. Mahavoavonjy amin'ny hanina io. Ao. Zay, le gony. Na madame Very le olon-kely be dia be ry ngamba eh? Tena be be. Vitsy. Fandray ry. Madame. Et merci de votre gentillesse. Merci beaucoup. Et tena tsy ameko. Dia mandry tay anao a. Dia izaho mba laoka amin'ny ray. Fitahian'i Jehovah ny mpanankarena. Famantarana raha harena tadiavinao a, mahazo harena anao a. Misaotra tompoko, firy sary tsara iaho. Aa, zay akory tsy midika hoe anona fa eh, faritra lava firakotra ho anareo. Association. Zay. Siloka tegna ravaly Zaho tsy mila faly raiko e Hoy anie Oyo Oyo. Fa mitondra ve Rabe? Faritra lava firakotra. Ao. Eh. Eh. ah. Ray amin'ny telo anaka. Ao. Zay. Ya. Zay. Ty. Betsaka. Ohatra betsaka reo tahian'Andriamanitra reo. Ity. Ohatra betsaka raha misy. Ao. Hmm? Ya. Eny ny tafiana amin'izao andro mangatsiaka izao. Zay. Ya. Ya. Fahagagana tsy takatry ny saina izao. Retsy omby raiko e Oh yeah. Nagninogne. Oh yeah. Vita ny fizarana ny bodofotsy teto amin'ny tampon-tanànan'i Fianarantsoa an'ireo tsy manan-kialofana. Dia misaorana be dia be an'i LEDEF Fianarantsoa, ny ekipa rehetra rehetra. Dia misaotra ihany koa LEDEF La Réunion, ny ekipa rehetra rehetra any. Nahatontosa an'izay. Misaotra. Bejoro ny tao amin'ny familiana. Misaotra ny teo amin'ny familiana. Ekipa solida Momo a. Mpaka sary Ekipa a. solida Momo. Mpaka sary a, vice président Monja Fianarantsoa. Ya. Monja. Anamafisana an'le efa voatenin'ny Madame Very teo moa zany a, tontosa tandroany a, ny hetsika fizarana bodofotsy mafana amin'izao andro ririnina zao izay nikarakarain'ny LEDEF Fianarantsoa, LEDEF La Réunion moa dia mankasitraka mankatelina antsika ekipa rehetrarehetra. Enga anie mba hitohy foana zao hetsika ho fanampiana ny mpiara-belona amintsika zao. Bye bye.